Tutun vovao afa injayaji hitanterana ni faena mbefolo ka hatramin'ny fasimbinifolo ny volana aprily ho avy izao ni tsena be ny sakafo sy ny loksy handiany fatelo izay atao hetsy amin'ny esika antanimena nampafantatra misimisy kokofo makasika ny etsika ramony showbiz company izay mpikarakara ny enambin'ny foko hatramin'ny sivambinifolo aprily ho avy izao no hitanterana ny tsena be ny sakafo sy ny loksy handiany fatelo ny ona tamin'ireo mpandrainjara anjatony ary ny showbiz kompanie mpikarakara teny amin'ny chambre de commerce Antaninarenina andihan'ny fahatelo izy tsika ary ho tanterahana eny amin'ny esika Antanimena. Fanisa tonga ny araka ny mpiavaka ny hetsika moa zany a dia ny fampisehoana ireo sy fivarotana mazava ho azy ireo vokatra zay a mifandraika amin'ny resaka sakafo sy lakozia rehetra. Eto amin'ny zavatra nakozatan-dakozia moa zany dia tao a amin'io a événement io ihany koa. Zay koa zany dia tena mampiavaka azy koa zany dia miresaka hoe prix cuisine zany hoe fampifandraisana avy an-trany ireo mpamokatra sy ireo mpividy moa zany dia natanjon'ny mpikarakara moa zany a amin'izay a hetsika samampatolomety la cuisine zay. Amin'ity fanoti ndraiky koa moa zany amin'ity andihany fahatelo zato amin'ny esika ty moa zany a dia ho antsika mpanjifa indray moa zany dia ny hoe misy koa zany ataontsika hoe animation a mandritry ilay efatrandro ilay événement zany hoe misy animateur andehandeha jevajevantsika eny a dia mitraka fanontaniana aza mahafaly maratra dia mahazo boka. Nolazain'ny mpikarakara fa anisan'ny ampiavaka ity andihan'ny fahatelo ity ny fisarihana tombola izay atao isan'andro eny an-toerana izany isan'andro arak'izany ihany koa dia isy ny ahazo loka goavana fa tsy mandry amin'ny fiafarahan'ny hetsika toy ny teo aloha intsony. Akoatra hoe isy andihany anankiroa ihany koa ny tsena be ny sakafo sy ny lakozia amin'ity taony ity amin'ny volana oktobra ho avy izao ny andihan'ny faharoa izay atao eny mila mpanikolotsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina toy ny mahazatra eny amin'ny esika antanimena aloha izany ny andihan'ny fahatelo amin'ny tsena be ny sakafo sy ny lakozia ny enina ambin'ny folo ka hatramin'ny sivy ambin'ny folo aprily ho avy izao. Fa isan'ny vaovao izay niteraka rezabe teo anivon'ny firenena maro mofo ny mikasika an'ilay fahaverezana tsy fahitana antsony an'ilay fiaramanidina Malaysia Airlines ka isan'izany mofo ny firenena malagasy hoarahintsika ao anatin'ny fandarana mahenika ary ny fahitan'ireo teknisianina malagasy makasika an'ity raharaha ity ankoatrany izay ihany koa dia hoentina ao amintsika ao anatin'ny fandarana mahenika ny fanadiadiana makasika an'ireo marary tsy misy mpia eny anivon'ny hôpitaly dia manasanao hatrany ary tsy hisaraka amin'ny fahitalavitry MTV ao arinan'izao fampalalam-baovao izao no anarahanao an'izay fandarana mahenika izay sy misaotra sy mankasitraka anao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany metrika ny veloma mandrapitafa indray.